Alaina jupette Radaly a, misy jupette Ralay a. Dia alaina ny tombony amin'izany. Omena anao ity toro-dalana ity fa mino aho fa hahomby amin'ny anaran'i Jesosy ianao. Fibebahana. Inona hoe? Fibebahana. Tena nahazo fitahiana ianao mahazo an'ity tenin'Andriamanitra ity. Minoa androany fa misy vehivavy be dia be hibebaka, lehilahy be dia be hibebaka. Ary ny pasitera sy ny mpino mijery ahy satria mandeha direct so toriteny zao hibebaka. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Haleloia! Tsy ilay karama ihany tokony toriana amin'ny fibebahana. Fa ombieny na aiza na aiza ary ny tena mpahalala an'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra dia toro fibebahana marina ao amin'ny Baiboly. Misy fotoana raha Daoda tsy aiza Daoda niteny, raha mpanompon'Andriamanitra toy fitahiana foana ao am-piangonana, loza zany fiangonana zany. Fa misaora an'Andriamanitra ianao raha mbola misy mpahalala an'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra mitory fibebahana marina aminao, isaorana an'i Jesosy amin'izany. Haleloia! Fomba fibebahana. Momba fibebahana, fiverenana marina amin'Andriamanitra. Amen. Hamaky teny Andriamanitra isika ireo hevitra lehibe izy. Ao amin'ny bokin'i Lioka 24, andininy 47. Jesosy a nitory fibebahana. Aleloia. Lioka 24 a dia raisintsika ny andininy 47 amin'ny anaran'i Jesosy a ny tenin'Andriamanitra. 47 ary manao toriana amin'ny anaran'ny fibebahana sy ny famelan-keloka amin'ny firenena rehetra manomboka eto Jerosalema. Amen izany. Toriana amin'ny anaran'ny fibebahana. Amin'ny anaran'izy io, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Haleloia! Hoy izao Baiboly manao hoe, Amin'ny firenena rehetra hoy izy, ary manomboka eto Ampetamanga. Jerosalema! Eto Jerosalema! Eto Andriamanitra nanome ny vavaka ataonao. Eto Andriamanitra manao fanjakana eo amin'ny fiainanao. Eto Andriamanitra manao mirakla eo amin'ny zanakao. Asaio ny olona milaza marina aminao. Hampibebaka anao eo Jesosy androany. Haleloia! Haleloia! Jesosy koa dia manome fibebahana. Iza manome fibebahana androany? Maneho ny fibebahana eo amin'ny fiainana. Teneno kely aza matory hoe. Eto sahala dormir fa sahala finoana ny tenin'Andriamanitra. Rehefa taitory ianao dia asiana kidoro eto dia asiana ventilateur dia afaka matoritory eto ianao dia tsofina ventilateur. Fa eto izao, finoana ny tenin'Andriamanitra marina eto. Ary manana hetaheta sy faniriana ianao, miaina anaty fo, mitenena amiko ianao, hampaherezo aho, raha izany no fanirianao, hiasa eo aminao Andriamanitra. Taovy mafy tokoa ny Aleloia. Asan'ny Apostoly toko fahadimy, andininy faha-11. Ifampikasihintsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Asa toko fahadimy ary ny andininy faha-31. Mivaky izao ny tenin'Andriamanitra, Fa nasandratra ny taranaka-valan'Andriamanitra Izy ho Tompo sy Mpamonjy mba hanome fibebahana sy famelan-keloka ho an'ny Israely. Taovavy tontolo Aleloia. Nasandratra ny taranaka-valan'Andriamanitra Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy izao tontolo izao mba hanome anao fibebahana. Zany Andriamanitra mihitsy zany nananatra an'i Jesosy tao am-paran'ny taranaka izy ho Tompo, ho Mpamonjy an'izao tontolo izao mba hanome vehivavy sy lehilahy fibebahana eto amin'izao tontolo izao izy. Haleloia! Haleloia! Taovy mafy tompoko Haleloia! Petera faharoa toko fahatelo. Andriamanitra tena teny fikasana araka izay ataonao fahelany fa mari-po amintsika Izy ka tsy hisy teny zovezy rehetra mino Azy. Petera faharoa toko fahatelo andininy fahasivy. Petera faharoa toko fahatelo dia andininy fahasivy. Ny Tompo tsy miala amin'ny teny fikasany, araka izay natao sasany fa ihany fa mahapo amintsika Izy, ka tsy isika no very fa mahatonga amin'ny fibebahana ny rehetra. Any am-piandohana mba tsy hisy ho very na dia iray aza, na ny zanakao na ny vadinao, ny fianakavianao, sy ianao rehetra dia hibebaka ho any an-danitra raha lasa namana. Handova fiainana mandrakizay. Amen mafy be tompoko azafady. Haleloia! Mazava dia tena fibebahana. Izaho ireo mpanompon'Andriamanitra ao Baiboly no tompon' fibebahana. Tena mpaminanan'Andriamanitra marina Jeremia. Aleloia! Jeremia dia narahan'Andriamanitra hitory ny fibebahana tamin'ny zanak'Israely. Any amin'ny Jeremia 35, andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo, nitondra ny tenin'Andriamanitra marina Jeremia ka nabebaka ny Israely. Any amin'ny Ezekiela, Ezekiela koa dia mpanompon'Andriamanitra, mpaminan'Andriamanitra marina, nitory ny fibebahana. Ezekiela 38, andininy faha-telopolo ka hatramin'ny faharoa amby telopolo dia nitory ny fibebahana ity mpaminan'Andriamanitra atao hoe Ezekiela ity. Jaona mpanao batisa, any amin'ny Jaona toko fahatelo, andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa, dia any amin'ny andininy fahavalo dia milaza ny tenin'Andriamanitra manao hoe, Manosotra feno ny fibebahana. Eo amin'ny andininy fahafolo dia manao hoe, Hoy Jaona manao hoe, Izaho manao batisa anareo amin'ny fibebahana, fa ho avy ao aorianako Izy, ny mahery noho izaho. Izy nanao batisa anareo kosa amin'ny Fanahy Masina sy amin'ny hery ary amin'ny afo. Lasa namaky amin'ity androany ity. Aoka ianao hanana faniriana hetaheta hahasamana ny fibebahana. Haleloia! Tovovavy tompoko Aleloia. Nofy rehetra hita famonjen'i Jehovah rehefa mibebaka ianao. Iza maniry mba hahita famonjen'i Jehovah? Tena maniry famonjen'i Jehovah ve ianao? Tena irinao ve izany? Nofy rehetra hita tamin'i Jesosy. Lioka toko fahatelo, andininy fahatelo Vakitsika teny Andriamanitra io. Mihazakazaka aho fa mandeha ny fotoana. Lioka toko fahatelo ary andininy fahatelo ka hatramin'ny andininy fahenina Vakio izao ny tenin'Andriamanitra. Lioka toko fahatelo ary andininy fahatelo ka hatramin'ny fahenina. Ary nankany amin'ny tany rehetra tany amoron'i Jordana izy any, nitory ny batisan'ny fibebahana sy famelan-keloka, araka ny voasoratra ao amin'ny bokin'ny tenin'i Isaia mpaminany manao hoe, Miseho miantso mafy any an'efitra manao hoe, Ambaro ny lalan'ny Tompo, ataovy mahitsy ny lalan-kalehany, ary ny lohasaha rehetra ho tofana, ary ny tendrombohitra sy ny havoana rehetra hahety, ary ny lakolaka hahitsy, ary ny lalana mitototoana ho hamarinina, ary ny nofo rehetra hahita ny famonjen'Andriamanitra. Tompo mafy tompoko Aleloia. Ambaro ny lalan'ny Tompo, ambaro ny lalan'i Jehovah, ataovy mahitsy ny lalan-kalehany, ny lohasaha rehetra ho tofana, ary ny tendrombohitra sy ny havoana rehetra hahety izany, ary ny lakolaka hahitsy izany, ary ny lalana mitototoana ho hamarinina izany, ary ny nofo rehetra, na ankizy madinika, na tanora, vehivavy lehibe, lehilahy lehibe, hahita famonjen'i Jehovah izy. Haleloia! Iza mangetaheta izany famonjen'Andriamanitra izany? Tsy maniry ianao voavonjen'Andriamanitra ny olonao. Tsy maniry ianao voavonjen'Andriamanitra ny zanakao. Raha lasa anabavy eo, andeha tsika hibebaka. Zany zavatra mampalahelo eto anivon'ny fiangonana Jesosy Mamonjy. Maro ny tsy manan-tsony fanan'ny fibebahana. Manana-tena, samy marina. Zany tena izy fa misy vehivavy lehilahy anankiray manetry-tena mibebaka hamantaray Andriamanitra. Hamanavaka akaiky an'i Jesosy ary hahita ny voninahitr'Andriamanitra izany vehivavy sy lehilahy mibebaka marina izany. Amen. Aleloia. Androany an, hisy zavatra ataon'ny Tompo ao an-tokantrano androany. Amen ve zany? Raha eto ianao an, hahita zava-mahagaga hijoro vavolombelona ianao. Ary any an-telefaonina ianao fa zavatra tsy azo atao nataon'ny taona maro. Ho ataon'Andriamanitra daholo izany. Raha vonona hibebaka ianao, raha vonona hiverina amin'Andriamanitra ianao, hanao fahakarana an'i Jesosy. Teneniko akaiky anao manao fahakarana an'i Jesosy ve? Jesosy a, ny mpanjaka mpanjaka sy tompon'ny tompo a, izy tompon'ny fibebahana. Aleloia. Matio toko fahaefatra, andininy 17. Matio toko fahaefatra, andininy 17 no ahitantsika izany tenin'Andriamanitra izany. Vakio izao ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Toko fahaefatra, andininy 17. Ary hatramin'izany fotoana izany, dia nanomboka nitory teny Jesosy ihany, ka nanao hoe, Mibebaha ianareo, fa efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Aleloia. Tamin'izany ora izany, tamin'izany fotoana izany, tamin'izany andro izany, dia nitsangana Jesosy, dia nitory teny, nanambara, nilaza, ka niteny manao hoe, Mibebaha ianareo, fa efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Lasa nareo, andeha hibebaka tsika. Andeha hibebaka tsika ka Jesosy mamonjy. Haleloia! Raha mibebaka ka Jesosy mamonjy. Raha mibebaka ny zanak'Andriamanitra. Zava mahalala Jesosy mamonjy. Ho ampiakarin'i Jesosy ho any an-danitra. Iza no mosary? Ary ity Jesosy mamonjy ity a, nitondran'Andriamanitra fanahy be dia be ho any an-danitra. Aleloia! Maty ny tato a. Bebaka tafiditra fiangonana te na dia tany fiangonana kafa nisy azy. Saorana Andriamanitra ry havana fa misy Jesosy mamonjy satria nahoana misy vehivavy mibebaka ao, misy lehilahy mibebaka ao dia miasa ny Fanahy Masina ary Andriamanitra mamindra fo. Maty ny dadako, za hery tany amin'ny hopitaly, niantso ahy izy manao hoe Pasteur ampio aho bebaha ianao tao aho fa tia anao Andriamanitra. Teo am-pialana ny dadako no maty. Faly aho satria na dia maty aza ny dadako, nibebaka izy. Vao tsy ela maty ny rahalahy mpiray tampo amiko. Za eo fivorian'ny mpitory teny mahazo telephone. Pasitera avia ianao, rahalahy sy anabavy ô, ny fisianao zava-dehibe. Important avy eo manodidina ny vizinao. Na eo amin'ny zanakao, na eo amin'ny vadinao, eo anivon'ny tokantanonao, ah, tohero ny devoly, mety milaza ny devoly manao hoe tsisy dikany ianao, inona kokoa ianao, za no mbola milaza marina aminao hoe zava-dehibe ny fisianao. Hibebaka ho an'ireo ankohonanao eo amin'ny anaran'i Jesosy. Marka toko voalohany andininy 15. Filazantsara Marka toko voalohany andininy 15 a. Mbola hitantsika amin'i Jesosy ihany a. Mitory an'izany fibebahana izany. Marka toko voalohany andininy 15. Mivaky izao ny tenin'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ka nanao hoe, Efa tonga ny fotoana, efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Mibebaha ianareo ka minoa ny filazantsara. Amen. Lasa ianareo minoa ny filazantsara, minoa ny tenin'Andriamanitra. Aza manamafy fo ianao. Mibebaha amin'izay, miverena amin'izay amin'Andriamanitra. Ilaozy ny jamba, ilaozy ny kitoatoa, fa androany Jesosy hanindra fo aminao raha mibebaka ianao. Aiza tompoko ny aleloia azafady. Tena mafy ny tompoko amin'izany. Marka toko fahenina andininy faharoa ambin'ny folo. Filazantsara Marka toko fahenina andininy faharoa ambin'ny folo. Mpianatra mitory ny fibebahana. Dia lasa nandia izy ireo ka nitory fa tokony hibebaka ny olona. Aleloia. Lasa nandia ireo, tsy nandeha devoly. Fa nandeha nitory ny fibebahana, nabebaka ny mpanota, naverina ny olona amin'Andriamanitra. Raha lasa anabavy aho, tokony hotorena ny fibebahana. Haleloia! Za mino an, hisy tokantrano hilamo androany manomboka androany amin'ny anaran'i Jesosy. Za mino an, azo.